Tadiavin'ny fanjakana malagasy atakalon'i Paul Rafanoarana sy François Philippe izay voaroroy amin'ny fikasana anongam-panjakana sy fifofona ny ain'ny filoha Andry Rajoelina ary gadrainy amin'ny fonjan'ny TFA Ifanirisoa Irnef sy Marc Karandrianis di Marco fikasana izay tsy ho tanteraka velively ho Ifanirisoa Irnef izay any Frantsa ankehitriny. Marco Karandrianis dia teratany franco-malgache izany hoe na izy miady mafy ho an'i Madagasikara io a dia manana zo mizaka ihany koa ny zo-pirenena frantsay. Tsy afaka manao extradition ny olona manao zo-pirenena frantsay a ny fitondrana na ny fitsarana frantsay. Ny mikasika indray, tsara ampahafantarina antsika rehetra fa refugie politika ny statut akoaty, izany hoe manana statut de protection internationale contre toutes les infractions politiques izay mety anenjenana. Misy ihany koa fangatahany fitondrana malagasy ny anakalozana anay sy Marco amin'ny Philippe François sy Paul Rafanoarana. Dia nilaza ny fitondram-panjakana malagasy hoe ary raha ohatra ka mila andreo olonareo a dia atakalonay any Ifanirisoa Irnefo sy Marco Randrianisa izany satria ireo koa dia mifofony ainay ka aleo zany atakalo. Nandany fampangany fitondrana ankehitriny azy ihany koa Ifanirisoa Irnefo izay nolazaina fa mpampiorooro sy mpanakorotana ary mifofony ainy ny filoha Andry Rajoelina tamin'ireo oronan-tsaronatony tao amin'ny tambazotran-tserasera Facebook niaraka tamin'ny Marc Andrianisa. Asa fampiroroana izay mahaliana ny mpitandro ny filaminana frantsay ka nahatonga azy ireo nijery sy nankany amin'ny tranony Ifanirisoa Irnefo manoloana ny fitoriana napetraky ny fanjakana malagasy. Ny talata 320 meteo araka izany no naka ny Ifanirisoa Irnefo tao an-trano ny polisy frantsay miisa 4 mianadà ary nitondra azy tany amin'ny paositrin'ny polisy tany Paris no iorara io. Rehefa jerena nefany a ireo le lazaina hoe video izay nalefako teo amin'ny page Facebook koa lazaina fa hoe fiantsonana acte terroriste dia hita hoe nisy fandikana vilana ny zavatra ny teneny Marco. Rehefa nataon'zareo traduction le izy a dia lazainy hoe ohatra hoe hipoaka ny atezeram-bahoaka dia fieritreretan'zareo azy hoe izy bomba hipoaka ho apoaka ny vahoaka. Mitenyreo hoe mila fongorona ny fitondrana dia fieritreretanazy hoe extermination ny fitondrana, ny extermination any Andry Rajoelina. Eto izany dia tena tena hoe voalohany indrindra aloha lavinay, lavinay tena hoe laviko a maradrano a ary laviko tanteraka na ny fiampanganana na ny fiampanganan'i Marco isorana ny fitsarana sy ny ataontsika eo ny ambaratonga ny fitsarana frantsay a fa tsy ny eno lakolosy tokana ry zareo tamin'ny fiatsoana tamin'ny fitoriana izay nataon'ny fanjakana fa ny eno ihany koa ny fiarovatenanay a ka dia andron'iny fisamboran'iny any izany a dia navoditra izay sy Marco a dia afaka nodisoma tsara tany amin'ny tokantranonay tsirairay avy satria tsy nitombona ny fiampangananay. Mitahiraka ny Frantsa ny filoha Andry Rajoelina sy ireo delegasiona tariny mandeha ny resaka amin'ny anaovana garde vue andireo mpanohitra fitondrana any Frantsa hoy Ifanirisoa Irnefo. Mana amin'ny zavatra fataony a io fitondrana Rajoelina io satria zareo ny tena mpampiororo izany natao hoe didijadona sy fanaparapahefana. Ity fitondrana ty moa izany a efa miroro hatrany a dia izay zavatra rehetra teneninao dia mampiororo anazy ary miezaka izy ny anagadra anay rehetra izay manohitra ty ivelany aty a ka fantatray amin'izao fa nangataka ry zareo a hoe misy olona 5 anaty lista izay tsy ananako moa ilay lista fa ny renseignement azonay no nazahoana an'izay hoe misy olona 5 anaty lista nangatahan'zareo a ho samborona aty a Frantsa ary ho atao garde vue amin'ny fotoana izay andalovany Andry Rajoelina eto izany hoe manomboka androany no mandalo aty a Frantsa ary misy fionana izay ataony a Macron atsoatsy amin'ny semaine iny a dia mangataka izy ny isamborana andireo mpanohitra reo fa mieritreritra izy hoe manelingelona anazy a ny fisinay.